Tsipaky ny miala enina no ataon'ireo loholona amperinasa raha namoaka ireo raharaha efatra samihafa nambaran'izy ireo fa nisy tsy fanarandalana hoy Lanto Rakotomanga solombavam-bahoakan'ny boriboritany faharoa fanadiadiana. Azo adika ho felam-boatsiary ary tsipaky ny mialaina no ataon'ireo loholona perinasa raha namoaka amin'izao akatoky ny fiafarany fitaom-piasany dimy taona izao. Mikasika ireo raharaha efatra samihafa nambaran'izy ireo fa nisy ny tsy fanarandalana hoy Lanto Rakotomanga solombavam-bahoaka ny boriboritany faharoa no sady kestera faharoa eo anivon'ny antenimiera-pirenena. Nambaran'ity solombavam-bahoaka ity ihany koa fa natao maimaika ny fanadihadiana teo anivon'ny antenimieran-doholona entina nankorontanana sy anysorapotaka ny mpitondra. Rehefa vita ny fifidianana loholona farany teo izay vao nanangana aniny kômision inona zareo, misy ny fahatarana ary misy koa ny hita hoe antony nanaovany an'izay, satria raha mijerytsika raha misy ny ino moa zany ny asan'ny kômisiona izay mandinika sy manaramaso an'izay a tsy ampy izay fotoana ny jerevany an'ilay izay. Ary arahantsika mahita ny fifidianana rehetrarehetra nandalo teto Madagasikara na filoham-pirenena na ny ben'ny tanàna na ny solombavam-bahoaka dia nanaraka ny fomba ara-demokratika ary ny valy ofisialy a izay ny RCC no namoaka an'izany valim-pifidianana izany ofisialy noho izany zany amiko filam-boatsiary ny ataon'ny zareo ao amin'ny sena, satria efa fantany izy a fa olona tsisy ny latsaka daholo nge izy ary ny filohan'ny senanga olona tsy voafidy fa napetraka tao anatin'izay a ka iny aloha zany a misy antony a hoe mety hoe fanakorotanana na tsy fantatro a no na tsipaky mialaina koa no amakiko a an'izay valin'ny fanadihadiana izay nataondry zareo izay. Mikasika manokana ny raharaha volamena izay sarona tany Afrika Atsimo, milaza ny solombavam-bahoaka Lanto Rakotomanga fa entitra ny filoham-pirenena Andrarajoelina ary tsy hamela mainty ny tompon'antoka rehetra tamin'ity raharaha ity. Tsy tokony ihany koa hijanona amin'ny fanaratsiana be fahatany ny mpanohitra ao anatin'io raharaha io fa tokony hitondra porofo ary hanampy ny tompona andraikitra amin'ny fikaroany izay nahavanona ny fanondranana tsokosoko volamena milanja 370 kilao hita tany Afrika Atsimo. Entitra ny filohan'ny repoblika amin'ireny zavatra izay manala baraka lasa fananan'ny malagasy a lasa antsokosoko tany tratra tany Afrika du Sud iny a dia efa nametraka ny filohan'ny repoblika hoe tsy misangy ary tsy misy fandeferana, na iza na iza no tompon'antoka tamin'ireny dia tsy maintsy hosaziana araka ny lalàna. Fa eto dia miteny amintsika vahoaka indrindraindrindra fa ho anareo mpanohitra, aleo a rehefa manana anarany nareo, manana porofo nareo, tonga dia atolory ilay izy, tonga dia atolory fa azafaly manometsiny foana tsika ny réseaux sociaux efa tena mangarahara, efa afaka miteny avokoa. Noho izany a aleo tsika tsy manometsiny be fatany an'ilay mpitondra fanjakana fa ianareo milaza fa mahita porofo ao anatin'ny zavatra reny ame alefaso le izy mba ahafahana mandray na manadiady an'izay zavatra izay. Mitombo ny fanadihadiana tanterahan'ny fitsarana malagasy sy afrikana tatsimo. Mikasika ny raharaha volamena 370 kilao sarona tatsy Afrika Atsimo.